Ndao tsika androany sady hihira no hivavaka. Mba fantatrao ve ny zavatra tian'Andriamanitra ho ataonao izao? Amin'izao zavatra lalovanao izao dia tian'Andriamanitra ianao hivavaka bebe kokoa. Manokàna fotoana ianao. Inona moa ny antony havelomanao? Mba fantatrao? Tsinontsinona anie tsika olombelona e. Mandalo ihany izao hitanao rehetra izao. Miondreha amin'izao fotoana izao. Ndao handohalika raha afaka mandohalika ianao. Afaka hidianao ny efitranonao. Ilainao anie ny fitokanana e. Manokàna fotoana kely, ilainao ny fanatrehan'Andriamanitra. Tokony tsapanao hoe ao aminao Jesosy, izay ianao vao sahy manao zavatra. Tsisy mahalala akory izay rahampitso na izay hiseho afaka iray segondra ary. Raha maty ianao anio, mba ho aiza hoa ny fanahinao? Any an-danitra ve sa any amin'ny afobe? Aza manaiky anio raha tsy voavela ny helokao. Mamela heloka Jesosy raha mibaboka ianao. Diovina amin'ny ran'i Jesosy ianao anio. Mibebaha ianao. Afohizo eo anatrehan'i Jesosy ny otanao. Omeo an'i Jesosy ny fiainanao. Ary asandrato ny vavakao anio. Jesosy a! Miandry aho ny hahita ireo fanirianao aoka hiseho amin'ny fiainanay. Jesosy a! Inty aho, asandrato ny vavakao a! Mijoro eto izay, mandohalika izay, miondrika izay Jesosy. Eo an-tananao ny fiainanay. Tsisy mahalala izay ampitsonay fa Ianao no mihazona izany. Tompo ô! Miandry aho ny hahita. Aoka izay tianao ho tanteraka eo amin'ny fiainanay. Izay fanirianao hiseho eo aminay, Jesosy. Afoako anao ny aiko, Jesosy. Afoako anao ny aiko, Jesosy. Jesosy. Raiso ny fiainako, Jesosy. Ampiasao aho, Jesosy. Asandrato ny hiranao, asandrato ny tananao ho an'Andriamanitra irery ihany. Raiso ny foko sy ny fiainako, Jesosy. Jesosy a, ho tonga fanatitra velona eo anatrehanao anie za. Ny nofoko rehetra, ny fikasako rehetra, Jesosy a, apetrako eo am-pelantananao izany. Avoakanao Jesosy ny aiko. Manolo-tena ho anao zahay Jesosy. Ekeo ny fanatitra velona izay atolotray. Fiainanay aoka ho anao irery ihany. Diovy zahay, hamasino zahay Jesosy. Tsara manana anao Jesosy. Tsisy tsara mihoatra noho izany. Za manana anao izany. Sambatra izay fa manana anao Jesosy. Afoko anao ny aiko Jesosy. Ataovy izay sitraponao eo amin'ny fiainanay Jesosy. Manandratra vavaka aminao izay. Tsara ianao Jesosy. Ampiasao izay ho voninahitrao re. Alléluia. Ampiasao izay Jesosy. Alléluia. Avoako anao ny aiko Jesosy. Anao irery ihany Jesosy ny voninahitra mandrakizay. Misaotra Jesosy amin'ny anaranao anaovana izany vavaka izany. Avoako anao ny aiko Jesosy. Misaotra Jesosy. Amen.